Aza matahotra ianao a, fa zao dieny zao a, de ho any amin'ny gendarme. Ale teo lalina any mihitsy. Na dia toa sisi-bola aza tsy maninona. Mahatsiravina. Aha! Izy koa ary nidongy be tsy nety nihinanako. Dry! Fa maninona? Ka mbola ianao tsy miara-nisakafo aminay ihany koa no mbola olana? Ianao koa zany mbola tsy nisakafo? Mahefa! Dia atelina sakafo ireo ve za aminao? Fa misy inona? Namako tena dia sauveko. Dana mipitsika dia mbola tsisy niniana. Dia inona anefa ny olanao amin'izany? Tsisy ka. Fa le mba nahatonga azy teo fotsiny mba nahagaga ahy. Tsy hitako mihitsy izay mahagaga amin'izany. Sa tsy tokony halaina sy aterina koa izy? Fa raha mba anazy moa le vamako maninona? Tompony aza tsy taitrako. Ianao indray no sarotiko. Fa ahoana moa no ilazanao an'izany? Ka misy miray tsikombakomba aminy ao. Dia ho iza anefa? Fa iza moa fa tsy ireo namany ireo ihany no manafina azy any e? Zay e! Tena tsara kosa izany foto-kevitra ijoroanao izany ry Tserapiry a! Marina. Ny tena marina aloha dia izao a, tsy hoe hevitra irery fa hevitra niarahako nidinika tamin'ireo mpiray antoko amiko, izay no tena marina. Eny se a! Eny e, fa ataon'ny mpanohana ara-teknika fotsiny hono. Tsy mety izany Mahefa. Tsy miaraka mihitsy ny politika sy ny fitantanana ny orinasa. Fa tena simba ny orinasa raha tsy mahay ianao. Za lesy ohatran'ny tonga saina hoe tsy tsy mety ny zavatra nataoko tamin'lah. Marina lesy zany. Ie. Tsy tsapako amin'izay hoe tsy samy manana ny anjarany ny olona eto ambonin'ny tany. Efa anjaran'lah angamba lesy tsy aro. Ie misy an. Dia andeha zany lah. Tena hiala lesy za fa tena mba alaivo fotsiny sy lesona eo dia aleoko any amin'lah raha tena. Fa inona no fahafantatsika anareo lahy ao? Azafady fa salama hono lery dia andeha hody. Tonga dia mifamaly nareo. Tsisy, tsisy an'izany ry papa a. Aiza ka? Ohatran'izany ihany nge ny famalinareo ankizy ankehitriny e. Ary toa tsy mi-pointe le ty e. Nisy fitiavana iray tao anatiny tao Satria banga ny fiainany Ianao no nihaino fitarainany Ianao tsy nanam-po noentim-pahatsorana Nahita azy tena ngoraka Vonona hameno ny tsy ampy Dia nanaiky ianao Nanaiky tamin'ny fo Nanome izay rehetra nananao Dia nitia anao Nitia tamin'ny fo Tsy fantatrao ny tantara taloha Diso lalana ianao Aza miditra amin'io mihitsy ianao Mahefa. Tena fandrika ampidiran'olona anao io. Hum, izay fanahiana izay no tena mandreraka aminareo. Tsy hivoatra mihitsy ny fiainana raha ohatran'izao. Tsy misy olona very izany Mahefa fa rehefa hainao no mitantana ny eo am-pelatananao, mivoatra foana io. Eh, vola be nge io marché io lazaiko anao e. Ah. Ie, vola be. Fa rehefa tsy hainao no mitantana anazy, latsain'ny olona amin'ireny ianao. Tsy azoko. Fa vitanao izany mitantana zavatra lehibe anankiroa ohatran'ireo? Tssy! Ka zavatra roa tsy mifangaro kosa ange ireo ry Sariky e! Azonao? Ary tsy miaraka mihitsy aza, ny iray ery ny iray aty, inona ny anona amin'izany? Zay no ilazako anao fa tsy hainao no mampiaraka an'ireo. Aa! Rehefa haiko fotsiny mandrandrana ireo, haiko mandamina ireo ry Sariky a! Haiko izany a! Ela be zany Mahefa. Ilay idiranao ilay resaka politika mihitsy no tsy tiako. Fantatrao ihany ny politika eto amin'ny tanàna. Maninona? Maro fahavalo. Tsy hitanao angaha ireny lazain'ny vaovao ireny? Ka inona moa no idirana amin'izany fa izao fotsiny isika rehefa misy hirika azahoana kapoaka iray a, dia basy. Izany daholo ange nataon'ilay olona rehetra rehetra tamin'ny voalohany e! Fa rehefa nahita tsirony dia tafaroboka. Ianao kosa e! Fahasoavana hiditra ve dia hisakananao e! An! Raha niditra anketa tohanana. Hay! Raha ze iny rangahy ty very tsy maninona, soloin'Andriamanitra avo zato heny iny, azonao. Hay! Mandreraka be. Hum. Tsy hanao politika zany. Fa lazain'i papa fa niady marina anie tsika sy ialahy ilay tamin'iny e. Fa ahoana akia? Ko ialahy ilay tsy nety nanaraka anay ko. Hay ve. Fa nga kosa tsy nazavain-dry taminy ny antony? Efa nazavaiko fa ohatran'ny tsy mino izy. Humm. Fa taiza marina ialahy? Angaha tsy tadidy indrindra e? Tadidiko fa ohatran'ny zavatra tsy marina izany no noteneninao ko. Ka inona ary ny lainga hoforoniko amin'ireo? Ka ohatran'ny tsy nifanao fotoana tamin'olona izany akory ary ianao ko. Salut nareo a! Ahoana lesy? Eny tonga aty mihitsy aho heno vaovao mahafaly. Zany e! Hay, mandraisa ary toerana e! Mipetrapetraha. Ok zao re marina e! Zany e! Sa diso aho ve? Aa tsy diso ianao ka! Tena misy tokoa ny vaovao misera be re! Fa le hoe hahafaly anao na tsia, zay aloha no tsy fantatro e! Fa ahoana koa zany Monsieur Mahefa? Ka ny tena marina dia mahafaly ahy mandray ny offre nomenao. Yes e! Zany ahay! Dia ahoana? Humm fa zao, humm tsy afaka hiditra lalina loatra e, tsy afaka hiditra lalina. Manja kosa mahita anareo tsara resaka be a! Tohizo fa milay. Kely izy. Tiana vaovao ry Tsiaro a! Ny omaly tsy miova e! Nga misy ambara ankoatra ny fahasoavan'ny Tompo? Eny manko. Sady raha tsy tahiny koa ve moa nareo hiaina fahasambarana be ohatr'izao e? Tsy azoko. Za ve dia tsy azon'ny ry e? Milamina be any fiainanareo fa arovan'ny avo. Dia efa reraka izany ny mpiarina? Tss, aza mikozy an'izany ry fa zavatra tsy efa lasa tany izany. Izay mitsam rehefa miray tandemy be. Marina ve izany ry Tsito? Marina akia izany e. Sady izany koa anie akia ny tanjoko e. Eny ho'ako. Eny lesy boroaka. Mazotoa e. Hay! Kanefa tsoriko aminao a, fa tena noho ny fitiavako anao manokana no proposer-ko an'io fiaraha-miasa io, alohan'ny hoe mpitana eny amin'olon-kafa. Ary na tamiko ary anie, tsy moramora tamiko ny nandresy lahatra an'ireo ekipako ireo hoe ianao ilay olona. Eny e. Ka, ka za Monsieur Rabery a, tsy afaka hiova amin'ny fanapahan-kevitra efa noraisiko aho. Azonao? Aleo hijanona amin'izao ihany e. Fa misaotra anao aloha amin'ilay fahatokisana e. Misaotra anareo amin'ny fahatokisana nomenareo. Fa hoy za hoe aleo rangahy hijanona amin'izao ihany aloha Monsieur Rabiry a. Tena mba diniho tsara ihany aloha Monsieur Mahefa a. Eny e. Zay izao no anona eo. Efa ndraisiko iny fanapahan-kevitra iny e. Sady mbola tsy amin'izany e. Hum. Io moa izany dia mino aho fa mbola handinika tsara ianao. Fa misy fahendren'ny razantsika manao hoe ny valala hono tsy indroa-mandry am-bavahady ka sao ianao no iharan'izany vao sahirana. Aiza kosa Monsieur Rabiry a! Eny ary e! Aleo omeko lalana ianao roa tsy hipetraka. Eny ary. Eny ary. Ndao ary. Tsy manana ilay bokin-dry fa adinoko anie. Fa mbola misy zavatra anontaniako an'i Lamarina anie ato anatin'ito e. Ka tsy aleo ve ki rahampitso a? Efa taraiky be raha izao. Sady papanareo iny efa ho avy. Hitany hoe afaka hazavaina foana na ao anaty tomobile ary e. Ka mety tsy ara-dalana intsony anie tsika e. Fa ahoana? Tsy ara. Tena efa betsaka akia ny zava-bitanareo tamiko a. Aleo izay hitady ny anjarako samirery amin'izay. Ohatry ny hafahafa anie izany teninao izany e. Tsy mety aminao intsony ilay ampiana? Tsy izany ka. Fa inona indray ary? Aleo za akia tsy alaina sy aterina intsony e. Sady manahirana be anareo. Tsito a! Fa impiry averiko aminao aho fa hoe tsy manahirana hoa izany. Ka na amin'ny mason'ny mpiara-mianatra anie akia efa tena manahirana mihitsy e. Dia inona anefa ny hiraharahiana an'izany e? Avelao hijery izay te hijery. Tsy aro aho. Aa! Tsy hanaiky an'izany aho. Tsy maintsy miaraka aminay sy papa ialahy. Ndao. Misaotra indrindra tompoko. Tsisy fisaorana ry se a. Mafafaka aminareo aho a. Io. Miary. Oay, Tsito a! Vetivety aloha. Ahoana akia? Aleo lesy mba mandeha alohaloha kely demain a! Tsy maninona zany ka. Zany papa a! Mba alaintsika aloha izy rahampitso. Aha, tsy maninona ka. Zay zany se a! Ya, dia mandra-pihaona ary a! Io. Ahoana amin'izay? Fa ahoana ahoana e? Tonga rangahy dia aleo atao carte sur table mihitsy isika islahy fa tsy milay ilay fampihodinkodina. Tio lahy. Ray adiny ity nalehan'lah ity, ndala mandeha fa tsy hiady amin'lah zany aho. Tena tara tsika papa, efa mijaridin'ny arabe ao zao iny. Andraso fa tsy maintsy miandry an'ity sarety ity tsika e. Nenazy anie rehefa fotoana dia fotoana e. Salama. Ia, tsara kosa izany. Izany nge tsara e. Amin'izay tsy manao fotoan-gasy. Ie. Ndao haingana ary e. Le sarety teo koa no nahataraiky antsika. Ary to tsy eo. Hmm? Tsy azoko koa izany. Tena tsy hitako ry papa. Eh, atsoy. Ah, atsoy. Tena tsisy mandray mihitsy. Insiste eo e. Mety mbola eny amin'ny douche izy. Insiste eo. Allô? Manahoana tompoko? Tsiaro ihany, naman'i Tsito. Mba teneno izy fa efa miandry anazy eto izahay sy papa. An? Fa naninona? Izany ve? Drekeko, dia aiza izany izy izao? Eny ary e. Misaotra tompoko. Papa. Inona? Tena loza. Maninona? Nisy namono ny Tsito. An? Nisy namono? Tsy mahatsiaro tena any amin'ny hopitaly izy izao. Tena andao aloha papa jerena haingana any a. Dia ahoana re izany? Ndao moa ry papa. Ndao ary. Marina. Aiza izy izao? Ao fa mbola tsy azo idirana teny amin'ny dokotera hono e. Fa angaha tena naratra be? Ah, tena maratra mafy mihitsy fa jusqu'à zao anie mbola tsy mahatsiaro tena mihitsy izy e. Andriamanitra ô! Ary tena be mpanendaka be mihitsy zany any aminareo ao. Tsy izany mihitsy zany anie, zany tena nahagaga anie. Sady raha io koa ohatrany tsy resaka fanendahana zany mihitsy anie e. Fa ahoana? Fa tsisy raha very mihitsy aminazy na taraiky e. Dia efa izy maratra to. Zany ve? Hum. Hafahafa indray izany. Tena tsy normal mihitsy izao. Nga misy ahiahinao? Ary hono hoa, sao dia nisy nifamaly taminy na hoe ohatraohatran'izany? Ka izay mihitsy koa problème, zay tsy nahita mihitsy fa izy fa voa foana dia efa olo niantso anay anie e. Tena tsy mino aho hoe tsy hita nandeha ady aman'olona ka. Mety hoe niaro tena angaha izy dia izay. Hum, andao aloha handeha fa ndry koa mbola hampilaza ny any am-pianarana ndry. Tena malaelo an'i Tsito ry papa a. Ao fa rehefa azo vangiana anie izy dokotera miteny eo foana dia miditra anao mijery anazy e. Hay. Ty, ty aloha misy vola hanampiana azy amin'izay mety ilaina rehetra. Ah, sao dia manahirana izany ramose ka. Aa, tsy maninona ka. Ny vola fitady fa ny aina no ambony izao. Ty ao fa hikarakarana anazy ty fa tsy maintsy misy fanafody ilaina avao fa misaotra betsaka e. Zay ny ary e. Ny asanao zay aloha andeha fa tsy maintsy mbola hiverina zay rehefa hoe azo vangiana izy. Dia mampamangy aminazy ao. Eny ary se a. Tena tsy rariny intsony kosa ilay izy ry papa a. Fa angaha moa misy manome rariny mpanao ratsy e? Rehefa tsy hita fotsiny izy dia tsy hita izay anaovana azy. Ko na izany aza, hain'olona ve dia sahy nidarodarohana fotsiny ohatran'izany? Fa le izy le tsisy zavatra very no tena mahalasa ny saiko. Hum. Tena règlement de compte fotsiny io an. Dia inona anefa ny anenjehany an'i Tsito e? Olona trotra kely iny. Asa, mety izy amin'ilay hoe mahay sy ny sahala amin'izany. Raha izany ry papa a, dia mieritreritra aho hoe ankizy ao am-pianaranao ihany no nahavita an'izao. Aiza kosa ry Tsiaro a! Ankizy any am-pianarana ve dia hahavita hieritreritra hoe hanala ain'olona? Tsy hitan'i papa manko ny ataon'ilay Kevin iny dia miteny an'izany papa. Kevin iza? Fa ilay saika hamono an'i Tsito iny ka! Hay! Tadidiko iny. Fa angaha mahery setra be izy iny? Raha ny zavatra efa nataony iny an, tena sûr mihitsy aho fa izy no nahavita an'izao. Ahoana no anaovan-dry an'izany? Ka iny anie ry papa ka manadalana foana e! Hatrany anaty FB, hatrany am-pianarana. Tena leo mihitsy aho. Zany ve? Ie. Dia rahonany foana Tsito satria hitany miresaka amiko. Indrindra moa fa hoe Tsito lasa miaraka amintsika io. Tena vao may misaina raha tsy toetrany. Dia tena sûr nefa izy namono an'izany, namono an'i Tsito? An? Tsy haiko aloha e. Fa raha ny eritreritro an, tena manizingizina mihitsy fa hoe izy no nanao an'io. Efa nanahoana ialahy izay? Efa tsy manina intsony akia hozy ny dokotera fa ny vatako fotsiny mbola henoko manaintaina. Fa mety efa hody kosa angamba izany. Miankina amin'ny visite rehefa avy eo akia izany e. Tsy misy zavatra kely nentiko an'lah. Misaotra akia Tsiaro a. Sady reko tamin'ilay namako teo koa anie ny fanampianareo nataonao anah e. Dia teneno amin'ny papanareo any ny fisaorako. Zavatra kely mba azonay natao fotsiny ireny e. Kely aminareo akia fa lehibe amiko a. Andriamanitra anie hamaly soa anareo izay vitanareo hatrizay. Izay hasalamanao aloha izao no enjehantsika haingana. Tsy ho ela intsony akia izany Tsiaro a. Sady izaho koa efa mba te hianatra. Aa, fa na izany aza tandremo ihany aloha ny aina a. Eny akia, fitandremana anie tsy maintsy atao e. Fa hono ary Tsito, tiako ho fantatra hoe Kevin ve nanao an'izao? Tsito a! Tsisy hanina anao anie eo e! Mba lazao moa e! Eny akia. Efa haiko mihitsy. Tsiaro. Mba miangavy anao za. Aza mbola lazaina amin'ny olona aloha izany. Tsy rariny kosa izany e! Tsiaro a! Raha mbola tianao ho velona za dia mba miangavy aminao e! Aza lazaina amin'iza n'iza hoa za fa leo antsika sy ndry irery. Oh ry Tsito a! Raha atao ohatr'izany daholo ny mpanao ratsy dia ahoana izany ny hiafarantsika eto? Ka sarotra be anie e! Izy tsy tratra teo. Fa hitanao anefa, tsy mety mihitsy izany hoe avela amin'izao fotsiny izany. To dia miady amam-batana akia izahay. Izay mangina volamena. Fa rehefa tsy maty teo za dia aleo za hipetraka. Hevitrao izany Tsito a! Tsy hanaiky an'izany mihitsy aho, n'inon'inona. Dia izay ilay zava-nisy tale a! Tena mampalahelo mihitsy izy ao. Tena efa sangy mihoatra ambony izany ataon'i Kevin izany e! Efa tsy sangy intsony mihitsy izao e! Efa famonoan'olona fotsiny tsotra izao. F'inona inona moa izany no tena tanjon'ilay ry amin'ilay izy? Sotasota fotsiny ko! Efa imbetsaka anie izy no saika hanao an'izao e! Fa tratrako foana dia tsy sahy. Dia manao ahoana anefa tsy hita amin'izao? Tena mampalahelo tanteraka izy ao. Jerenao amin'izao. Zava-doza. Andraso. Misy vava afaka herinandro. Le clip, le le mpanao montage fotsiny lesy miany avy efa ho avy iny e. Tsy efa ho avy, tsy no avy. Fa aiza marina ty tsy aro? Tsy haiko fa ohatran'ny lasa nankany amin'ny tale ihany izy a. Tale, ha! Io ary ilay nahiko iny ity zoky tena tsy. Ahoana? Tsy dia atokisako iny manodikodina saina serie ato am-pianarana ato iny, tsy milay. Aiza? Zavatra madika andro fotsiny. Tsy. Sao nahita alisany an'iny? Tsy. Tsy matoky an'iny zoky iny aho. Tsy. Ohatra ny zesizesta fotsiny amin'ny fanderaky ny eraky ny établissement eto lesy le tsy mahazo. Oe lisany lisany tompoko tsy maneno akory ny sonnerie dia taitra be daholo. Io le niteneniko anisan'io ry zalahy tale mahafinaritra. Raha tsy nisy an'io aloha ity établissement antsika ity efa nikatona angambany. Za mihitsy ve? Haingana fa maika. Lory zalahy. Petrasy. Monsieur le tompoko. Mba hazavao kely amiko hoe. Azafady fa inona moa no tokony hidirako amin'io? Aza mody fanina fa se no namono azy. Aza mba mifanendrikendrika kely azafady fa namono kosa tonga dia hoe za ve? Satria ianao foana no efa mandrahona azy isan'andro izao. Ka tsy ampilazanareo zany hoe za no nanao an'io? Tsory fotsiny ny marina e. Humm ka tena tsy haiko zany hoa. Efa fantatro ange ny marina amin'io e. Fa se mihitsy ny ilaiko hitsotra azy amiko aho mba tsy hitaran'izao raharaha izao. Fa afaka hitarina koa ny io raha izay no tianareo e. Nareo otrany tonga dia manendrikendrika anah tsisy porofo akory. Efa tamy any daholo ny porofo aza tazomana anao. Aza maika. Dia ataovy rangahy izay ataonareo fa za manaraka. Tandremo fotsiny sao dia hifototra aminareo izao fanendrikendrehana ataonareo anah izao a. Ary toa mandrahona. Mba miteny fotsiny Andriamatoa Tale ô. Sao dia hitatra hisy problème hatramin'ny sekoly tantananao sy CGD-nao. Tena mazan-doha ilay zalahy iny a! Tena possible hahavita hamono olona mihitsy raha ireny fihetsiny teo ireny. Asa aloha e! Fa raha ohatran'iny foana ny fomba fiainana iny dia tena mampanahy be ny oharina. Dia atao ahoana izany Tsito ry tale? Sarotra be ilay izy. Tsika tsy manana porofo hitazomana azy tsia. Tale a! Dia mbola tsy ampy atao porofo mivaingana ihany ve ireny efa fahavoazan'i Tsito ireny? Na izany aza. Tsy afaka ny hitazona azy mihitsy izany tsika raha tsy tratra ambodiomby izy e! Izay. Dia tsisy n'inon'inona azonao atao kosa ve? Na dia hoe miantso ray aman-dreny fotsiny aza? Manahirana amin'izy ity nge raha hitatry ity tantara ity ny tena loza ato amin'ity sekoly ity e! Sao dia mba tsy rariny kosa tale a! Efa miankina aman'aina anie io e! Ka efa lazaiko anao hoe tsy andraikitry ny sekoly hoa zany. Asan'ny polisy sy ny fitsarana izany. Dia izao ry Tsiaro a. Misaotra anao tamin'ny fandraisanao andraikitra. Misaotra betsaka tamin'ny fitiavanao an'i Tsito. Tsy rariny intsony kosa ilay izy ry papa a! Mba olombelona manana nofo sy ra ihany iny. Tsiaro a! Efa tsy maninona ange izy e! Ka na izany aza, tsy mety mihitsy ny ataon'ilay tale. Fa ahoana akia hozy izy? Efa fantatr'i Zao ve ry maman fa hain'olona ny saika nafono ny ditran'ny mpianatra dia mbola tsy andraikitra ny sekoly ihany hono. Eny e! Fa misy marina ihany nge ny teniny e! Fa ahoana ka? Ka raha ohatra ka hoe teo amin'ny faritry ny sekoly no navoan'i Tito aho dia misy andraikitra raisin'ny sekoly izany fa ilay izy ange tany ivelany. Ka efa fantatra kosa ve ry papa hoe iny Kevin na Kevin iny namono azy dia. I Tsito no tokony hametraka fitoriana satria izy no victime. Ka tsy hanao an'izany mihitsy Tsito. Fantatro tsara anie iny e. Ka ahoana kosa moa rehefa tena fantatra hoe izany Kevin izany no namono azy dia ahoana? Ka tsy manana fahafahana amin'izany izy ry maman a. Izy ihany ange akia izany no erana amin'izany e! Izy ve tsy tohanan'ny fianakaviany? Maman a! Olona mampalahelo anie ireny e! Ka inona ara izany no tokony atao hozy izy ndry e! Tsy azoko mihitsy. Aleo ry papa sy maman mba hampitsika izy hitory an'iny Kevin Kevin iny an! Tsara! Ianao ve adala hidi-kizo amin'izany? Efa famonjena ain'olona kosa ve dia mbola hidi-kizo ihany e? Humm tsara. Zay aloha aza ampidirinao mihitsy e. Aza ampidirinao olana amin'izany zay. Marina e. Eo hono papa a! Iny anie mba namako ao am-pianarana mifanampy ahy e! Ndao moa izy ampiantsika e! Mba tahin'Andriamanitra moa papa a! Eny e! Aleo ary fa ho jerena. Jerentsika izany e! Aza matahotra ianao. Ampiantsika izy. Ndao, ndao terina. Ndao aloha, ndao aloha mangina. Mangina vao izay. Ndao terina. Mahefa! Efa miteny anao foana ny fampitana trop an'iny zaza iny. Dia inona anefa ny olana amin'izany? Fa tsy izay tokony atao no atao? Sa tadiavinao ho vitavita foana izany aminao? Aferan'olona anie izany Mahefa e! Tsy hitako izay hidirany amin'izany, ary inona no hitorianao olona amin'izany? Fantatro tsara io namany io, ary efa miaraka aminy aterina sy alaina foana. Ary efa mazava koa ange fa le Kevin Kevin iny be sotosota e, k'inona indray? Hay! Ianao izany efa miaro ny zon'olombelona? Tsy miaro ny zon'olombelona aho. Fa miaro ny fahasalaman-janako. Dia inona izany ny idiran'ny fitoriana amin'izany? Hadinonao angaha ny tenin'ny dokotera taminao tamin'ireny? Hoe marary fo io zaza io ka tsy tokony hampitondrana alahelo. Hay, dia lazaiko aminao marina koa fa vao mainka harary io zaza io raha misy zavatra mahazo amintsika sy ianao. Dia tianao zany mijery azy maty malahelo an? Mahefa, tsy niteny anao an'izany aho fa izay tokony atao ihany no natao. Fa miteny aminao aho fa raha mbola izao no ataonao dia ho hitanao ao ny tohiny. Tsisy atahorana izany e! Rehefa marina marina ihany ramatoa tia. Hay izay ny teninao? Manasa tanana ary ary Mahefa amin'izay zavatra mety miseho amin'ny fampiatana trône taon'io zaza io. Ssss! Zay ataonao ataonao fa ny an'ny fahasalaman-janako no ambony. Azonao? Hay! Ho hitanao. Mankasitraka ndry kay Tsiaro tamin'ny zavatra nataon-dry anah. Adidy amin'ny maha namako an'lah lesy ireny ah. Sady kely ara ny vitako. Mahafaly ahy fotsiny hoe mba nahafapo anao. Zava-dehibe amiko akia ireny e. Sady tsy nampoiziko hoe mbola hisy olona hiraharaha anah izany indray. Ok izay izany ka. Sao dia harary eo indray. Ok. Ary manao ahoana fianaran-dry any? Milamindamina ihany. Zatra be nisy anao za dia lasa hafahafa be. Tsy ho ela intsony k'izany izany ah. Efa hiverina hianatra ahako. Fa tena mahakamo mihitsy mijery an'ilay Kevin andoziny ao am-pianarana ao. Miedinedina ery nefa olona miloloha heloka. Avelao any akia izany Tsiaro a. Tsy maintsy hivaly aminy foana ny ratsy ataony na ho ela na ho haingana. Za aloha dia efa miandry izay hakan'ny polisy an'iny fotsiny e. Tsy azoko. Ka efa niresaka tamin'i papa sy maman za, dia hoe toriana izy. Sao dia mba lasa lavitra be kosa akia izany e. Za tena tsy nieritreritra hitory azy mihitsy. Efa zao ve lesy nanaovany an'lah dia mbola vitavitaina ho azy fotsiny. Ka tsy te hahita problème amin'izany indray aho ka. Humm. Manao sonia taratasy sisa ny ataonao. Ny retraretra efa vitan'i papa. Ka tsy hanao an'izany hoa za. Elah lesy aza kanosa be ohatran'io ah. Tsy te hahita loza hafa intsony akia za Tsiaro a! Na nareo ary anie voasaringodringotra amin'io raha ohatra ka misy ny wayawa e! Dia izany ilay izy ry papa a. Tsy mety manaiky mihitsy Tsito. Fa inona hono ny antony? Tsy haiko, mihodinkodina foana izy isaky ny resahana an'izany. Ka zay zany ny safidiny dia arahana amin'izay. Tsy mety izany papa a! Tsy mety ahoana e? Ka izy aza victime tokony hitory nefa tsy manao izy. Sa tsika indray ve nitady problème? Hangataka asa? Papa a! Rehefa nanampy olona dia tonga dia tsy mila manontany ny hevitra intsony fa alefa ny fanampiana. Tsiaro a! Efa nanampy azy ange tsika e! Fa izy no tsy mety ka inona indray ary e? Mahatahotra izy mahatonga anazy tsy mety an'io. Ary sao dia mba efa nifampiraharaha tamin'ny ray aman-drenin'i Kevin ary izy dia tsy nolazainy an-dry? Tsy possible izany e! Olona mpanambanimbany olona ireny ve dia hanaiky moramora an'izany eo? Ka tsy hitako intsony hoe inona ary ny antony ko. Papa a! Andao mba hiaraka hiresaka aminazy. Tsiaro a! Tsy atao an'izany e! Tsy tsy afaka hanery ny safidiny tsika fa zay dia tsy terena amin'izany izy. Aza mba manao an'izany moa papa a! Eo moa e! Allô? Fa angaha mbola tsy milamina ihany lisany e? Aa rehefa tsy anao lesy ry zalahy dia ajanony e! Aa! Za raha mbola hakany lisany vola izany tena tsy mety amiko a! Sao dia heverin'i lisany fa banky ary aho. Za tsy mandefa vola intsony raha tsisy asa mivaingana. Mazava? Ory e! Iza indray koa ary ity mbola miverina miantso ahy ity? Allô! Izy indrindra tompoko? Ah! Monsieur le commissaire! Inona ny vaovao monsieur le commissaire? Ah! Zay aloha dia marina e! Eka, inona ny vaovao amintsika any? An? Fitoriana? Kevin? Fa ahoana monsieur le commissaire? Dria! Tena tsy azoko koa zany an! Ny adala anefa mandeha mianatra foana. Fa hono aho mety azoko fantarina ve iza nitory azy? Zany an! Ok monsieur le commissaire, aleo fa rehefa tony eo ny adala dia ho anontaniako tsara mikasika an'izany zavatra rehetra rehetra izany. Mankasitraka ny antso monsieur le commissaire. Mandra-peo indray. Nisy fitiavana iray tao anatiny tao Satria banga ny fiainany Ianao no nihaino fitarainany Ianao tsy nanam-po ny hoentim-pahatsorana Nahita azy tena ngoraka Vonona hameno ny tsy ampy Dia nanaiky ianao Nanaiky tamin'ny fo Nanome izay rehetra nananao Dia nitia anao Nitia tamin'ny fo Tsy fantatrao ny tantara taloha Diso lalana ianao Diso lalana ianao Niatsampy tamin'ny hazo tsy fantatra Ny lasany rehetra ankamatatra Diso lalana ianao Diso lalana ianao.